Fitiavana zany a no hiarabanay anareo a anio ka misy hietsika zavakanto amin'ny mozika zay iarahan'ny Michel Larambi on gitara parany raha maro misa gitara be sy gitara Edgar Ravatra feo sy gitara tanjona miaro a aponga maro anaka sy feo dia olombelona riky a manao feo sy aponga ka ny zavatra iseho zany a dia toy izao manaraka izao ny fahavalo ambin'ny folo ny volana febroary amin'ny fitora arivo dia ao amin'ny foyer de Grenelle 19 rue de la Havre io a amin'ny fitora arivo io zany a ao amin'ny foyer de Grenelle 15e. Dia ny faha sivy ambin'ny folo ny volana febroary ao amin'ilay voute amin'ny enina arivo indray io zany a andro alahady io ka dia manasa anareo za afaka misafidy zany a itsika mianakavy a raha te hanandrana kely an'izany hoe manao ny zany mozika Madagasikara mozika tour zany a zay endrika hafa no entina izahana ny honan'izay zany ka fiaonana mpanakanto samy manana ny ataony nefa samy manonja ao anatin'ny onjan'ny mozika any anaty sy avy any anaty rano avy any anaty ala avy any ambanin'ny tany avy any anaty lanezy. Lazao teo daholo ny momba an'ilay soirée zany fa adino ny teny hoe 15 euro ny fidirana dia raha afaka tonga koa nareo ny alady zany dia pour amin'izy roa donc ce sera 25 dia manatena anareo e.